Manao salama tompoko ora aloha. Ah, aleo za ihany aloha. Ah, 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 ah. Salama tompoko, manasa anao, manasa anao hanaraka vaovao, vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira tsy mitanila. Salama tompoko. Salama tompoko, etsy ho sarihako avy hatrany ny sainareo sao ho lasa lavitra be ka tsy ho tana. Mihainoa ry ray aman-dreny, ry sekoly, rankizy, isika mianakavy mihitsy ka etsy ary zato izy. Manan-jo hianatra ny ankizy rehetra ny tena marina, tsy misy hoe ry tsikoty satria tra-pahasembanana ny ankizy tsirairay tokony hitovy tatana ka zany fahasembanana mihitsy no atao sakana. Ny hafatra voalohany ho anareo ray aman-dreny, aza hetry amin'ny kilemany reny zanakareo reny ka sanatria hoe nolefa sembanana no tsy anarany, ampidiro an-tsekoly izy fa mba te handray ny anjarany. Hafatra faharoa ho an'ny sekoly, tsy hoe ireo sekoly voatokana ihany akory fa rehefa sekoly mendrika tokony handray an-tanana ankizy te hianatra na misy na tsia fahasembanana. Ny hafatra farany ho anareo ankizy mpiray kilasy, mety hisy semba niaraka aminareo mantsy, raiso mitovy daholo ny ankizy zay aza adino, tsy mahay ianao atorony, sahirana izy ampiana. Ka zay zany le tanjona ety am-pamaranana hoe mba hianatra sahala amin'ny ankizy rehetra ny tra-pahasembanana, mahay no anaran'izay tetikasa zay, ny DN, fjkm, ny CBM, ny mpanatanteraka. Milay. Ary tsy hoe ny sembana rehetra akory fa reo zay afaka mianatra no ampirisihana hiditra an-tsekoly ary efa sekoly miisa 36 Analamanga Vakinakaratra efa mandray daholo. Sekoly rehetra no resaka tsy hoe sekoly manokana. Entanina hamela ny varavarany hisokatra ho an'ireo ankizy izay tra-pahasembanana avelao ny zaza hanantona anareo fa za sakanana. Ao Ralobo a! Ao a tsy misy vaovao intsony efa nanoratra aty sao dia mba tokony ho henoina. Voafidy ny loi de finances 2018 izay neken'ireo solombavatsika tsisy tomika, fiharian-karena 5%, ny tanjona amin'ny 2018 ho an'i Dago fa zany hoe mitaky fanavaozana betsaka izany, ze goragora terena ze tery loatra mahana. Hitombo ny dépense ao amin'ny filaminam-bahoaka, amin'ny sehatra sosialy koa dia hitombo ny vola hivoaka, amporisihana noho izany ny fandoavan-ketra fa maro ny orinasa na be na kely ratsy toetra. Be ireo fitadiavam-bola tsy misoratra ara-dalàna. Ireo karazana bizina mameno ny tanàna. Firy ny orinasa be mibizina amin'ny fanjakana. Nefa jereo ny 4x4 fa asesika ihany. Avelantsika eo aloha le resaky ny vava sy ny solony, fantao indray somary mbola hiakatra ambonimbony. Miteny antsika ny parlemanta eoropeanina amin'ity korotam-belona izay tsy mety milamina. Tsy ary ho voavaky eto aby ny tanatin'le taratasy fa ho fitipitinina satria maro samihafa ka mangina aloha Rafanja fa hiteny pas trop, aza miteny koa ravao les yeux au tableau. Nandeha ny fifidianana tamin'ny 2013, tsy niova ny toe-draharaha na niova aza ny mpitaingin-tseza, nandeha indray le code de la communication ze taonanao ireo mpanao gazety orge, dia nandeha indray fa hoe hanova lalam-panorenana, toa lakôly hampiraikitra seza sy fitombenana, polisy mpitsara tsy manaja zon'olombelona, na gadra tsy voatsara aza dia tany tsy miverina, ireo polisy namaly faty tany Antsakabary tany, namono olona sy nandoro tanàna, mpanao gazety tapenam-bava, haino aman-jery idina tany tan-dalàna nefa zon'olombelona ariana, ny fanondranankarena an-tsokosoko. Tsy ankijanona efa anjakan'ny tsy maty manota général. Toerana tena miavaka eto an-tany Gasikara nefa anisan'ny farany mahantra eto an-tany Gasikara. Reo orinasa mpitrandraka harena an-kibon'ny tany ze mponina manodidina an'ireny no mijaly de raha toa enao hitory enao ndray nihinana. Anontanio Clovis, anontanio Augustin. Teo ny affaire Claudine sy ny Bianco zay lasa affaire d'Etat, kolikoly firy kilo, nampiady ny fitsarana sy ny governemanta. Manao tsy mahalala maty. Tsaraina tsy matanty. Dia niditra indray ny pesta. Maro ny novonoiny ka tsy zarizary mihitsy hono ny seha-pitsaboana, tsy fanjariana vokatry ny krizy politika teo aloha. Na ny voalavo aza efa tsy faly amintsika. Herisetra ara-nofo, fanambadiana forcé, mahita viavy matim-bony nefa tsy miteny se. 10 isan'andro hono ny vehivavy maty niteraka, ireo mpanala zaza tsokosoko koa tena betsaka. Dokambarotra tompoko. Dia aza miala fa. Dokambarotra tompoko. Je suis bien, mon argent est sécurisé. Je suis libre, tout mon argent est disponible immédiatement. Je gère mes comptes 24 heures sur 24, 7 jours sur 7. Je savoure la simplicité. Je profite de tout faire avec mon téléphone. J'ai du temps en plus pour les miens. J'adore chaque instant. Je suis gagnant sur tous les plans. MVola to Bank, Bank to MVola. Tout mon argent disponible à tout moment, gratuitement, où que je sois, pour toutes mes actions. Rendez-vous vite dans votre agence BNI. MVola, simple, immédiat, sécurisé. Tao ietsena tompoko ilay tsena be, le plus grand marché de la qualité. Inona izy teo? Efa hoe le tsena be raha mila entana kalitao ao, misy be de be lay tsena be, ny kalitao sy ny fahaiza manao ao amin'ny village Voara Andotapenaka ao. Ny 98 desambra ho avy zao sady isy tombolaka mety ahazo fiara anao, isy ny concours des meilleurs produits de l'année, mbola isy surprise ka tongava marobe. Karakara Infinity Group, First Événementiel, média officiel TV+. Antsoiny 034 49 111 09. Un projet réalisé, nous avons une adresse pour vous. Kentia Domiciliation, création et modification de votre société, la domiciliation de votre siège social, demande de visa, permis et licence. Et pour l'étude de marché, Kentia Domiciliation, le partenaire de choix en investissement à Madagascar. Zay ny zavatra hitan'ny parlement européen raha zay no zava-misy ary de zao ndray no angatahany voalohany izy de mampatsiaro mpitondra fanjakana, indrindra le laharana voalohany amin'ny fitondrana, hoe arovy ajao ny zon'ireo mpiray tanin-draza, mba halalaka tsara rehefa hiteny sy ilaza, ataovy mangarahara sy milamina ny fifidianana, mba henoy re zany ry zatra mpangarom-bilany, mila fanadiadiana tsy mitanila fanararotana ataony zandary, polisy, miaramila, jereo zay rehetra mitrandraka ny arena, fa sao vorotsiloza be le permis nomena, tsindry azo lena tao amin'ny mpanao gazety aoka zay de reo gadra noho ny fitiavan-tanindrazana avoay de ny fitsarana leo aleo tena fa zadalaina, kolikoly sy ny tsy maty manota omeo tamaina, zay ny tenin'ireo patron be, reo mpampindrana le vola zay tsy voaveriny sy fa mba henoy ane ny tenin'ny di eurodéputé ny resaka momba ny Gasikara ramose marina daholo le teo, fa henoy kely ty député européen Younous Omarjee ndray fitenenana natao amin'ny parlement européen de namaky bantsilana an'ireo tena tendakanina mangataka ny fivondronambe européen mpalalahany asa fanaovan-gazety eto an-tanàna, nefa ny mpamelona lakoloso ny any Eoropa any raha vao manao alerte de miakatra fitsarana. Nangataka ny fivondronambe européen amin'ny fanajana ny zo fototra eto amin'ny tanàna, nefa firozy ny orinasa européen eran-tany no manoso ny zon'ny mpiasa tapitrisany any ho any. Ny teny ny fivondronambe européen ny amin'ny fitrandrahana tsokosoko eto amin'ny tanàna, nefa ny compagnie européen maka ny tany ankerisetra ka fetsena tô tsy misy mpanontany noho ny tombotsony ozy matony vondrona européen ny orinasa européen tamany eto an-tanàna sarotsaromana zon'olombelona le fanampiana de ohatry le izy ny rona raha vaosy fanjavarina toekarena kely ary nidina ny ariary raha oharina amin'ny euro zay miakatra salamy vary hatramin'ny 2008 no nakaty de ny anarary angataham-panampiana aizany ray io ary. Angamba hiantso dokotera Vanesina gaga angamba ianao hoe fa maninona fa vitany sinonona ampitoy lohan'olona ray tamina vatan'olon-kafa anankiray losy vatany efa maty fa tsy velona akory no natoy ary tena voatoy andry lerony notarihan'ny dokotera Xiaoping Ren. Tena mety io an'ireny mpanava-bolokoditra reny lohan'olony efa maty no natoy ny vatako sady mainty be no tomina paraky tsy rasisy tatsony ao ao ary ahoana ny lohanao raha atao lohana rabo manao rebareba ny tarebe volombava tsy zany fa tatoato de gagagaga ny olona nahita reo silamo to sala mpifindramonina hita teny amin'ny arabe miloloetana mibaby kafitiera kojakoja hatramin'ny tavoangina gazy avy atsy Afrika sy Moyen Orient ngamby efa tsy vakansy misy azy efa mianatra amin'ny teny gasy. Tsy ny finoana silamo mihitsy akory no ratsy fa le mandresy lahatra miborosy koko tsy lasa reo ka tsy fanavakavaka fa samy be défaut na fotsy ohatran'ny coton na mainty ohatran'ny tableau. Ka eto de matsiaro le tantarany Libia, tsy fanavahana tsony fa fanandevozany ty, amidin'ireo Libiana reo mainty Afrikanina. Nefa tsy afaka anao Michael Jackson ihany. Zavatra neveriny efa foana, efa oviana mbola ataon'ity firenena arabo ihany ankehitriny. Mainty hoditra itsopinenana mandalo ao Libia de amidy atao solafo. Ho aiza ary ty tany ty? Ny fahorian'ny hafa mampatsiaro ny an'ny tena. Be ny fanandevozana kolaka eto amin'ny firenena. Any ambadika any misy mahita fa tsy miteny, ka alohan'ny tsara vadio impito ny fahendrena. Enjana izany fany izany raloba. Lisany ary efa mba lasa olombelona zay anjanona gidro ihany lesy. Tary masio bananina fefany ihany aloha. Taty an-tsenako. Andanina marina aloha elah miantsena kely. Mila miantsena hitsenana ny Noely. Le 8, 9, 10 décembre indray zao zany. Lay tsena be village voara kalitao tsy mianiany. Raha toa ka.